Amin'ny sehatra ny toekarem-pirenena kosa indray dia nadefanisy aza ny ezaka natao amin'ny fampanjakana tanteraka ny politika ny miralenta eto Madagasikara dia tsapa fa mbola tsy mihatra araka ny tokony izy izany ary misy fiatraikany betsaka eo amin'ny toekaren'ny firenena ny tsy fampiarana azy ity. Nisy ary ny fampiofanana ho fampandraisana andraikitra ny tsirairay amin'ny fampiroboroboana ilay antsoina hoe miralenta eto amin'ny firenena. Mpiofana misa 50 avy amina fikambanana tantsaha, fiarahamonim-pirenena, orinasa tsy miakina ary solotenam-panjakana no nanaraka fampiofanana mikasika ny miralenta tamin'ny ity herinandro ity, tetsy amin'ny sekoly ambony agronomia Hetsikatso. Fantatsika rehetra fa efa maro ny olona miantsehatra ao anatin'ny tontolon'ny fampiroboroboana miralenta eto Madagasikara, nefa na izany ary mbola tsy dia nahazatra ny olona teto Madagasikara loatra izany mijery an'ilay fifandraisana misy eo amin'izay hoe ekonomia sy miralenta izay. Dia izay no nanaovanay an'izy ity satria ny tsara fantatra dia misy impact izany any amin'ny niveau microekonomika daholo ninoninona décision raisin'ny fanjakana au niveau macro. Ny fanentananareo mpikatrika hifotiny amin'ny tokony hampiarana ny politika fitovinjoa no tena napetraka. Tanjona aloha izany dia hoe ampifantarina ny olona mivoy miralenta fa misy teknika sy misy fitaovana entina atongavana amin'izay hoe ahoana tsara ny aingan'ny olona avy amin'ny atotany safarany ity ambany mba atongavana amin'ny fanapaha-kevitra ity ambony. Inona izany ny anjara andraikitry reto olona avy aty amin'ny farany ambany reto, ataontsika hoe tokantrano na ny olona tsirairay, inona ny fetraikany ataony ahoana ny ampiovan'izay avy aty ahoana ny ampidirana an'izay aty amin'ny lafiny politika, aty amin'ny fanapaha-kevitra sy aty amin'ny fitokantrano. Niara-misa lahy tamin'ny fikarakarana ity fampiofanana ity ny simiralenta, ny jean réaction, ny grade OI ary ny departementa rantsial eny amin'ny siansa agronomika eny Ankatso.